Manoloana ny iakaran'ny vidin-tsoloka ny volana jolay izao dia nanambara ireo mpitatitra eny amin'ny tobim-piantsonana maki Andotapenaka fa tsy maintsy hisy ny fiakaran'ny saran-dalana raha tena hisy izay fiakaran'ny solika izay. Jemima Radaniela sy Mamra Samoely. Azo hidivirana ny mety fiakaran'ny saram-pitaterana amin'ireo zotra nasionaly raha toa ka misy ny fiakaran'ny vidin-tsoloka ny volana jolay raha ny nambaran'ireo mpitatitra mampitio ireo lalam-pirenena miainga avy eto Antananarivo. Zany vidin-tsoloka tokony hiakarako ny saran-dalana tsy tena matanjaka amin'ny tatitra raha tena mora mijanona tokony iray vao tsinona dia mbola misy vidin-tsoloka hiakatra fa raha ngamba tsisy taxi bouchée dia tsinona amin'ny tena route nationale. Tokony hijery akaiky ny seham-pitaterana ny fanjakana ho hiatrandro petsehatra eo amin'izay satria dia isan'ny misedra olana mafy izy ireo amin'izao aratsiny ny lalam-pirenena manerana ny nosy izao izay miteraka fatiantoko ankoatra ny fahasimban'ny fiara dia eo ihany koa ny fitombon'ny solika lany noho ny fitombon'ny fotoana anaovana ny lalanjotra iray. Resaka lalana io zany io ny olana eo amin'ny sehatry ny fitaterana tsy vao izao fa tsy vao hatramin'izay tsy vao izao fa efa hatramin'izay ary zavatra mahagaga amin'io tsy haiko hoe inona ny fanapaha-kevitra resa fitondram-panjakana fa io zany ny problema indrindra eo amin'ny sehatry ny fitaterana indrindra ho anay mpitatitra zany satria tena marina amin'ilay resaka sehatry ny fitaterana zany zany olona mampiasa tômôbila eo amin'ny sehatry ny fitaterana efa miaritra fotsiny satria tsisy tombony ho azy io. Zay rehetra azony amin'ny ataony rehetrarehetra azony avy any amin'ilay hoentin'ilay sofera rehefa tonga amin'ny toerana iray izy dia raha ny atyrehetra iny nytaon'ny vola azo. Ny mpandeha nefa tsy mirarahan'izany hoe ratsy ny lalana miakatra ny piesy miakatra ny solika miakatra fa ny an'ny mpandeha ny azy ihany ny fantany zao ny frea dia zao ny fre hitondra ianao tsara tsy hitondra ianao tsara ka izay zany rehefa le tonga le mba hoe ao anatin'ny fotoana be olona mba misy zavatra kely ho ataon'le mpitatitra dia ejehana le mpitatitra nefa tsy avy amin'ilay mpitatitra le izy fa avy amin'ny zava misy le mpitatitra dia eo le problema misy ny fanjakana rehefa mijery an'le mpitatitra tsy mijery an'le any amin'le problema misy an'le mpitatitra le fanjakana fa any amin'lele mpandeha foana zay manaiky hoe mpanjifa ambony foana nefa mba tokony ampitoviana ihany le zavatra hoe io zao hiakatra ny solika ny volana zile ny zavatra mety hitranga zao tsy maintsy rehefa miakatra ny solika dia miakatra daholo ny rehetrarehetra amin'izay fotoany zay nefa mbamba samy mandray ny andraiky tatandrify azy ny rehetrarehetra dia le mpanjifa le zay mpitatitra foana ny diso dia izao zany hoe tokony hitovy amin'izay le sehatra rehetrarehetra hoe amboarina ny lalana reglena ny zavatra rehetrarehetra momba ny an'le mpitatitra zay ngamba ny zavatra mety ampilamimany satria mpandeha tsy mala tsy mahafantatra ny azy zany hoe misimisy zavatra ataony ao anatin'ny sehatry ny fitaterany zay le problema le izy ka zavatra angatahanay fanjakana rehefa mba mandray andraikitra dia tokony ampitoviana le sehatra fa tsy hoe aty amin'ny sehatry ny fitaterana mandany fotoatsaritra efa fantatra hoe mandany fotoatsaritra dia mondokitsihita dia rehefa tonga ry amin'le tena le problema amin'izay mba hoe miezaka amin'izay le mpitatitra mba mangataka fitoram-panjakana mba mangataka amin'le resaka fisolotana dia lasa misy ohatrany karazana resaka hafa foana zay mahatonga anay mpitatitra mba mangataka an'le fitoram-panjakana hoe hiakatra iray zao vidin-tsoloka inona iray zavatra mety hitranga tsy maintsy misy fifampiresahana ao anatin'io aloha dia miankina amin'izay angamo. Raha ny fampitaom-baovao dia hiakatra ny vidin-tsoloka amin'ny volana jolay ho avy izao fiakarana izay tsy azo ialana intsony noho ny zava-misy manera-tany. Nanambara nefa ireo mpitatitra fa tokony isy ny fifampidiniana mialoha hiarahana amin'ny fanjakana sy izy ireo manoloana izay mety ho fiakarany vidin-tsoloka izay.